Raha ny fahafantarako anazy ange an, dia tia mivoaka alina mihitsy ny monsieur kely e, miaraka amin'ny namany. Fa raha izaho koa aloha no ohatran'ny monsieur kely dia mivoaka mitsiditsidika amin'ny namany mihitsy aho ohatra. He! Anay! Fa misy inona angamba? Hainao dia lahy? F'iza moa niteny tamin-dry hoe tsy hody aloha e? Sady fa angaha moa ny andry anah tato indray? Ie ny andry an'lahako. Ka hozy izy dia lofiana hoe raha hono mety tsy hody androany. Eny e. Fa fa raha handeha lahy zany dia mety lasa a. Ie. Sady angaha moa ndry tsy hoe te hanaraka anah foana indray rehefa ilay za te hivoaka ary iny e? Te-ako. Dia tena mety lasa raha ohatra hoe mandeha Eny lahy. hoa. Ahoana ilay izany izao no toa ny fiainako e? Lohanina ve? Sa box? Natory tsara ve ny zanako e? Hum? Helisoa. Ary ampy anao ve aloha io sakafo io? Helisoa. Tsy voatery hoe tsara velatsihy ohatr'izao ange ianao e. Papa efa lasa. Hum. Zao Helisoa a. Fantatro ny zavatra nataoko, dia fantatrao koa ny zavatra nataonao. Dia tsy mety mihitsy izany eritreritrao izany. Raha tsy hoe handeha hiala ato amin'ity trano ity indray angamba ialahy. Na koa hoe ianao. Maninona tsara hoe? Asio ny totondry aho fa tsy hafaly an'lah zavatra ho teneniko an'lah eto. Raha momba an'lah sy Loana lesy a, fiarahan-lisany, dia fantaro fotsiny hoe efa fantatro izany. Han? Dia tsy tezitra ve lah? Fa maninona moa lesy zany tokony ho tezitra? Tsy izany James fa sao dia lasa miitatra loatra ilay izy a! Maninona moa raha tonga dia tsiny izy e? Tian-dry tenenina izany hoe tonga dia ahitsy izy. Azo atao tsara ilay manitsy fa saingy tadidio aloha fa tsy mbola manana porofo tsika na kely ary. Ie, fa tsy mianto moa ilay tenan'ilay izy e? Eny e, mianto ny tenan'ilay izy fa zao I Miandry mamo. Mamo be nge Miandry ny tenan'ilay izy e. Dia maninona? Tena tsy fantatry ndry mihitsy ve? Ie. Izay mihitsy ve ndry vao nahita azy? Aa, tsy izay kosa aloha aho vao nahita azy e. Fa? Fa efa nanontaniako an'i Sahoby ihany fa tsy fantany ny momba an'iny. Anontanian-dry an! Mba nanahoana tokotra ny fiafaran'ny tantaranareo sy détective iny? Fiafarany ahoana e? Nenay ary izao vao hanomboka ko. Vao hanomboka? Fiafarany sady ve ny anontanian'i Bebe? Ie. Za ve mahalala ko? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Androsa faza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Tena ohatran'ny tsisy détective mihitsy ato ry bebe a! Dina izao ny ato an! Dia damoina an! Fa ohatran'ny ohatran'ny tsisy détective izany an! Tsisy mihitsy. Ary sao dia tsy izany kosa ary ny anarana nosoratandry tao e? Fa mety hoe malala e! DM indray izany? Hum, zao aloha mianto a! Naminy indry ve ny numéro any hoa? Ty ve zao tsy hoe naka numéro zany tsy hoe nalaiko taiza. Ny fokontany ve mamehy an'izany? Hum. Efa nalain-dry ve hoa ny numéro-any? Hum. Ohatran'ny mbola an! Ohatran'ny tsy tadidiko. Sady za anie bebe vao miresaka aminy dia tena tsisy zavatra miditra ny lohako mihitsiny e! Lasa variana mandinika anazy fotsiny aho. Mandinika ny masony, ny orony, ny molony. Eny e, eny e! Fantatro fa hoe mandinika ny tarehiny ndry. Fa zao, aleo aloha avelako eo ndry. Dia sady nga bebe? Kivy ako. Dia za moa izany ho aiza? Bonsoir. Bonsoir Koto a! Haingana ianao dia mipetraha. Fa misy inona e? Mipetraha aloha ianao e! Aoka ianao tsy hiteny a! Hoe namorona problème vaovao indray ianay. Tsisy resaka ianay mihitsy re ny resaka ho resahako anao eto e! Fa inona ary e? Nisy nanatitra zavatra ho an'i Liliane teo anio maraina. Ah, dia maninona? Fa avy aiza tsara moa Liliane iny e? Fantatrao ve? Tsy azoko. Fa naninona dia naninona? Fanontaniana mivaly fanontaniana. Tena tsy azoko mihitsy aloha. Milaza nisy nanatitra zavatra teo am-bavahady tato maraina ny Liliane. Liliane efa firy volana nipetrahana tato ko zao enao vao mametra-panontaniana an'izany, zay nge no tsy azoko an'le izy. Ka zany e tsy valianao e. Enao no tokony hamaly anah valio aho aloha. De samy hanao an'izany eto zany tsika, za kay maventy e. Eny ary e. Fantatro mamy Nadia. Le commercial lasa assistante-nao hono satria ny SP lasa vadinao saro-piaro? Valio fotsiny hoe eny dia vita le resaka. Eny ary. Ah. I Nadia a, no misy olona zany a, avy any ambanivohitry zareo mba niangavy anazy a, mba hiasan'i Liliane ato amintsika. Humm. Ary fantatr'i Nadia koa izany iny olona iny raha izany, raha ohatra ka mpiray tanàna ry zareo. Fa tsy azoko fa inona ny olana an'le olona nanatitra entana teo e? Tsy le olona mihitsy no misy olana. Fa inona? Ka tonga teo le olona niaraka tamin'olon-kafa anankiray. Dia niresaka taminao? Oh, tsy niresaka izay aho. Fa ahoana fotsiny izany? Tazako fotsiny izy dia fahitako azy dia tena i Noro mihitsy. Noro, izy ity Noro? Fa ianao ve aloha mahafantatra Noro be da be tamin'ny fiainanao e? An? Oh mama, Noro ahoana e? Noro ahoana? Noro ahoana ny hitanao? Hitanao taiza? Teo am-baravarankely. Mama, tena sao dia mba manavy ary ianao ity nasiana mi-delire. Zany noro zany mama efa nalevintsika efa ela. Tsy manavy aho ary sady tsy mitapika io ary Koto a! Fa tsy mino anah zany ianao? Mama, fantatro fa malahelo anazy ianao a! Tsy misy idiran'izany mihitsy. Ka tsy malahelo anazy indray ary ve ianao dia izany lazainao fa mahita olona mitovy amin'i Noro izany e? Ka tsy mino ahy mihitsy ve izany ianao a? Ka ny resakao mihitsy no tsy possible mama. Ah! Fa lazainao jamba koa aho izany e! Ny hoe tsy tsy nahita anazy. Zao no lazaiko anao, sady tsy manavy aho no tsy mitapy aho no tsy jamba koa. Hitanao mama za tsy niteny anao hoe jamba. Fa raha ohatra mijery ny avy aty aho mandrapatonga ny ahitanao ery ananona ery, sûr kosa fa tena lavitra angamba dia mety izay no mahatonga anao hoe mahita olona mitovy aminazy. Dia niteny anah ho jamba mihitsy ve izany ianao e? An? Nefa izany tena tsy mino anah mihitsy ianao. Izao nefa lazaiko anao an, sady tsy manavy aho, tsy mitapy aho, izao indray koa lazainao fa hoe jamba. Hum! Ataontsika hoe izy ary e! Dia tsy efa nanontany an'i Liliane ianao dia inona inona no teneninao? Ie, efa nanontany azy aho. Dia ahoana Dia izao hozy? nataony hoe olona mpiray tanàna aminy fotsiny. Jereo amin'izany ary ko! Olona mpiray tanàna anazy avy any ambanivohitra any dia terenao sy forcer-nao fotsiny fa hoe i Noro ilay izy. Efa miteny aho fa tsisy an'izany. Amboaro tsara ny sainao sy ny fonao. Tena mama tena marina izany e! Noro izany efa nalevintsika efa ela izany mama. Tena aza manana ahiahy amin'izany intsony ianao fa fa zay efa maty izy. Zay fa ilaozako ianao. Enao no efa jambenan'i Alisoa e! Dia tsy tsy na miteny im-polo eto ary aho hoe i Noro tsy mino anah mihitsy ianao. Sa ve ny fijeriko ve no diso e? Ataovy tsara an! Ary aza be baikobaiko fa ianao koa nge tokony manampy anah eto e! Ohatrizay? Avia aloha aty! Ahoana indray nefa Madame Delphine? Vy e! Ahoana indray? Efa vita daholo ny ankoatran'ireo. Ka efa mbola manao aho io ko! Fa inona moa ny raharahan-dry ity e? Mitovy amin'ny raharahanao ihany raharahako! Manasa trano dia mahandro sakafo dia mandeha miantsena. Dia iza no mibaiko an-dry? Iza moa fa ny olona rehetra ko! Ess! Ny olona rehetra, tafiditra amin'izany aza izany. Fa zao, tadidio tsara ao anatin'ny sain-dry ao a! Monsieur kely, za ihany. Anah izy. Hanao ahoan nga izy zanakao? Oadray! Tsy ilaiko makao amin'ny efitranony ao ndry e! Za no nitaiza an'iny nandritra ny tany an-kibo. Za indray le mitaiza izay foana, efa fantatro izany fa tsy averimberina foana e! Dia ampiharo ary e! Tsy ilaiko kala makao amin'ny chambre-ny ao. Ny chambre-ndry aloha ampirimo. Ka anisan'ny asako ange mampirina ny chambre-ny e! Dia za ny ampirina ny fandriana-ndry? Za nga miteny anao hoe ampirimo ny fandrinako? Hum, tsy mahalala madio zany ndry, tsy mahalala hoe nendry aloha zay vao nen'olona. Ka ny patro foana aloha voalohany ko aiza ary nareo zany? Hum, any amin'ny kala-mpamosavy ndry no mitonatonana, any ampirima tsara, dia arosoy dite izy. Ke moa ka asako ange zany e! Karakaraiko tsara satria madamako. Hum, dia any ihany fa tsy any amin'ny monsieur kely mihitsy. Ka monsieur kely koa patron-ko dia karakaraiko. Efa hoe za efa eto ah, eto ah. Ndry mbola tany aorianako tany. Firy taona zao ndry niditra teto? Dia maninona? Ie, dia mitetateta tsara fa hohaniko ny lasopy ndry. Dia alazako amin'i madame Alisoa ndry izany. Eh ie hoe e, alazao tsara ko maminette nga no tsy eo. Dia samy manana izany ko ny an-dry maminette dia ny anà madame Alisoa. Mizara izany ny baolina. Dia ahoana aloha izany raha mandeha miantsena ndry dia miantso anà i monsieur kely dia ahoana? Dia aseho miandry eo izy ko. Ko raha bedy a! Tenteneno hoe endaso hoe delphine hoe koadre, zany ve dia olana? Ko raha tsinona izy ko hiandry anao eo ianao ela be mandeha miantsena any mividy gazety mivilivily. Ndeha sasao haingana io fa tsy mandeha. Avia ampio e! Tao aho e! Hay! Allô? Mademoiselle Poisson. Zay ndray elah. Oh ary e, azafady akia. Ahoana lesy? Mba miantso fotsiny akia za. Zay miantsoantso fotsiny e! Sambatra ny olona mba be crédit izany ka. Fa tsy tian-dry Dra ve ary zany e? Za nga niteny an'izany? Nge zany tsy mba malahelo anah mihitsy e. Fa nga enao malahelo anah a? Tssy malahelo ako. Fa andraso aloha a. Fa misy inona? Fa za miteny mihitsy aloha hoe avia aty hoe raha malahelo a! Tsika manko tsy any anaty film ka hoe afaka ny andeha ho any aho zao. Dia maninona koa tsy mahazo miteny an'izany ve za? Mahazo miteny ndry ka! Mahazo miteny ndry fa zany hoe tsy zany tsy afaka tonga fotsiny kosa aloha amin'izao hoe amin'izao lera izao surtout. Fa maninona tsisy lasantsy? Hum, tsy ny carburant ko no tsisy fa efa miomana ny dodo mihitsy aho zao dia tsy tonga intsony. Hum, mbola tsy tena malahelo anah zany elah. Tsia akia a! Za ary no tena malahelo an-dry ko. Hum, manao inona ndry zao? Eh, mbola miasa e. Manao raharaha? Manatitra sakafo re a! Dia efa tsy tadidy intsony nga ny fiainana aty amin'ny dortoir aty? Eh marina moa! Taraiky be ndray zany sakafon-dry androany. Ka tsy hita fa be asa be e! Ok, mazotoa ary ndry e! Zay fotsiny angaha? Fa tokony mbola misy inona ndray ary? Tsy haiko! Inona ary zany ny zavatra tian-dry ho heno e? Inona ny zavatra tian'lah tenenina amiko? Tafandria-mandry ary e! Dia manofisa tsara. Zay. Eny ary e, tafandria-mandry aza e. Bonsoir. Ah, allô, mbola tsy tapaka angaha? Je t'aime akia. Des bisous. Bonne nuit. Jereo ange e! Za fotsiny andrasan-dry anao je t'aime fa tsy valiana akory. Humm, tapitra. Tsy namaly ve izy? Miandry hoa. Dia lasa ndry niresaka tao fotsiny indray zany e? Aa, ka tsy niresaka izany aho. Niandry ny appel an'lah tapitra fotsiny ako. Dia inona tsy mampitovy an'izany moa? Sady inona moa izany tadiavan-dry anah zao? Aa, tsy misy ka. Fa iza izany ilay nantsoin'lah teo? Iza ary io? Lohanina ve? Normal koa izy raha tsy hamaly ny je t'aime an'lako. Efa Bolida no tiany. Iza no tiany an-dry an'izany? Fa tsy miaraka amin'i Bolida ve izy e? Efa Bolida izany no tiany. Tsy haiko akia. Fa ianao angaha mbola tia an'azy? Humm izy lohanina ve? Ieko, ela avy teo mbola am je t'aime be mihitsy. Humm Miandry aho, henoy tsara ity zavatra resahako amin-dry ity an! Hoe ahoana? Sao manko efa misy miteny an-dry an'izany? Hoe ahoana? Zao an, en bandy zany je t'aime zany an, dia mitovy any hoe bon appetit sy bonne nuit ihany. Maninona? Zany hoa! Ka tsy midika mihitsy izany hoe tena tia an-dry nge izy e. Fa fahazarana fotsiny izany mitovy any ohatran'ny hoe bonne nuit, bon appetit, je t'aime, mitovy ihany izany amin'ny lehilahy. Izany ve? Izany hoa. Aza aza sondriana amin'izay resahiny akia e. Aza vakiana loha izay zavatra resahiny any fa ny fihetsiny fotsiny jerena. Dia ohatran'ny hoe manao je t'aime ve izany izy dia mikaoty manao fihetsika ohatran'ilay ilay amin'ny drama asiatique ireny? Ohatran'ny ahoana akia izany? Ohatran'izao. Fatifaty akia ndry ty ry Miando. Maninona indray izao za? Tena nanenina mihitsy aho. Maninona e? Ny amin'inona? Tsy nankasitraka ny talentan-driko. Tsy azoko intsony. Izao fotsiny e, rehefa misy miteny ndry hoe je t'aime dia antsoy ahy. Zay? Eny ary e! Zay ka! Bonne nuit ndry fa ndeha hatory amin'izay aho. Eny ary e! Je t'aime koa elah. Ohatry, bonne nuit nge teneniko an-dry teo fa tsy izany e! Fa tsy mitovy ihany ve izany hozy izy elah e! Fa mahay lesona an! Saika, bonne nuit Zany hoe ndry. mora mandray lesona e! Eny ary e! Ndeha ho any amin'ny chambre-ko koa aho. Miaika. Oay azafady fa tsy mandeha. Tsy maninona izany, zaka mobrida. Ka na dia izany aroko. Ahoana? Efa nateliko ao ny sakafon'ny lahy. Allez, merci Andry. De rien, dia inona moa e? Alaiko eo io rahampitso maraina fa tonga dia avelao ao. Ah, Veloo aty ihany ianao ko maninona raha mba miresadresaka aloha? Hiresaka inona aloha? Tsy haiko, izay mba tian-dry resadresahana ko. Ka le resaka mihitsy izao no tsy haiko hoe inona ny atao amin'ny lako. Hum. Fa ndry ve ho'a mbola tezitra be aminahy? Ny amin'inona io? Le za le niteny amin'i Bolida tany am polisy. Hay ve. Hay ve fotsiny? Ka inona ary no teneniko an'lah amin'izany eo e? Ndry ny tena tiako tenenina ndry a, hoe fitiavana ndry daholo nanaovako an'ireny sady mba fitsinjovana ndry. Tena sûr amin'izany ve elah? Sûr amin'izany ahoana moa zany? Hoe fitiavana anah dia fitsinjovana anah no nanaovan'lah an'ireny? Tena marina zany boky? Fa tsy hoe fialonana ny fiarahanay sy Bolida. Fa hoe tsy Bolida zany ho'a ny anaran'iny fa Ianay. Ka na Bolida na Anay mety amiko daholo. Zao mboky zany. Io hoe fitiavako an-dry fitsinjovako an-dry nanaovako an'ireny zavatra ireny. Mba mipetraha ndry amin'ny place-ko e! Dia hitan-dry hoe mety ny zavatra nataoko na tsy nety. Fa mety ny zavatra nataon'lah? Mety ny zavatra nataoko. Ianao zany dia ianao zany dia hiaraka amin'olona voarohirohy nanolan'olona sady nitsoaka? Mety aminao zany? Ka zay nge mba voan'lah e, elah tsy niresaka taminy akory, tsy nangataka fanazavana elah an, fa elah to dia miantso polisy fotsiny, sady raha momba an'izany resaka izany efa niteny anah anay fa tsisy izany. Dia mino an'izany koa ianao? Fa ahoana tsy hino an'izany, izy nge nameloka fa manina ary ny dadany nandeha namonjy anazy tany namoaka anazy tany? Za mahaiko, za mahay an'izany. Ny olona ange no box rehefa lava tanana dia lava lava tanana foana e. Tena leo be aho miresaka amin'lah ka, elah mizingizina be amin'ny zavatra tenenin'lah nefa aza efa izao fa tsy mety ny zavatra ataon'lah, avelako eo elah ny farany fa. Fa tena tsy mety ve zany le zavatra nataoko e? Raha tsy nanao an'ireny aho tsy tsy nody tany amin'ny fianakaviany izy, tsy tsy ho velona amin'ny fiainana normal, sady sady sa sa le hoe izy efa niakatra any amin'ny tsy takatrao intsony zay no manahirana sainao? Aa ka! Aleo asaiko alain'ny by ao fotsiny le ara rahampitso maraina. Maman Eh ve maman ato e? Mitrandry haingana. Maman koa izany vao mahita anah dia mandreraka. Inona izany nataon-dry tao? Taiza io? Taiza ahoana e? Inona no nataon-dry tao amin'ny anay? Hitako anie ndry e! Nijery anazy ako. Nijery anazy. Inona no nataonao tao amin'ny chambre-n'i Anay? Valio izay fanontaniako izay. Hay ve e. Nihaino anazy niresaka tamin'ny sipany ako. Sipany? Lohanina ve? Ie, tamin'ny voalohany koa aloha averiko fa lohanina e. Fa ohatran'ny tsy lohanina tampoka indray an. Hum. Saika izany tsy dia misy dikany io tsikilovan-drihany anay tao. Fa za nga moa nitsikilo anazy e. Nihaino resaka fotsiny aho teo ko. Fa zao an, henoinao tsara, tsy ilaiko tsony enao an makao amin'ny chambre an'i anay, tsy ilaiko enao miresadresaka sy mitokatokana miaraka amin'i anay. Fa maninona maman? I anay anie zao lasa tsara fanahy be aminay e, tsy masiaka be zany tsony izy. Tsara fanahy an? Ie, isaky miresaka amiko izy dia mitsiky foana sady tsy masiaka mihitsiny. Fa nga moa za tsy manao an'izany amin-dry. Ka maman na mitsiky aho masiaka foana ko. Hay ato nareo. Bonsoir Malala. Bonsoir papa. Bonsoir, bonsoir ndry. Ary nga mbola tsy matory foana ity ndry? Hay efa andeha hatory mihitsy aho io izao ka. Dia tsy. Dia tsy inona akia miandro? Dia tsy tsy borosy nify aho izany? Andany ndry miborosy nify an! Dia rehefa avy miborosy nify ndry an, dia tonga dia matory. Izay? Eny indray ary e! Izay, andao angamba tsika hatory amin'izay. Izay ary fa andeha izay fa bonne nuit ndry. Bonne nuit nareo, bonne nuit papa dia bonne nuit maman. Bonne nuit ndry. Dia tsy hisakafo indray ve izany izaho? Oui Nadia. Za ihany monsieur. Ahoana zky izay? Saika hiala tsiny za monsieur fa tsy de en forme aho de mba hangataka tsy hiasa aloha. Efa naninona ndry? Manao tsy de salama re a! Fa mety reradreraka kely fotsiny. Mirary fahasalamana zany e! Ary hono hoa, efa navizenao an'izany ve i Rafy? Oui, efa niantso azy aho ka! Fa nasainy niantso anao koa fa sao dia misy asa ilavanao ahy hono. Ny asantsika aloha misimisy ihany fa atao ahoana moa izany fa ianao ary tsy salamako. Bon rétablissement akia. Misaotra betsaka monsieur a. Tsy maintsy miandry rahampitso indray izany ireto dossier ireto. Oui. Salut monsieur le DG. Miarahaba anao monsieur le DG. Bonjour Yvan, bonjour Petra. Misaotra anao. Saika hankany aho monsieur le DG. Efa niantso anao hoe Nadia. Tena voatapitra mihitsy ny appel ny anao miditra iny, anao iny. Fa niantso teo izy ka. Ie, ohatran'ny tsy salama hono izy. Ie, izay mihitsy no teneniny teo. Hum Dia saika hanontany anao mikasika ny état financier antsika ahako. Matinao aho. Maty ahoana indray e? Tena tsy nanam-potoana mihitsy akia Rafy a. Fa mbola misy olana foana angaha ny any amin'ny tokantrano mbola tsy milamina ihany? Efa nilamina ka. Fa. Ah, ny tena marina akia dia izao, tena feno loatra ny foko. Tena feno hafaliana. Eny e, tsara aloha rehefa milamina e. Tsy maninona fa na dia na dia maika ara ny état financier tsy maninona fa alamino aloha e. Zay mihitsy le tsy afozako an'i Rafy zay. Teny malefaka ankolaka ihany na dia izany aza mila miasa ihany koa nefany. Hainao mihitsy ny asanao e. Monsieur le DG kosa e. Ao fa tena aza matahotra moa fa tena androany izay dia ataoko lasa mihitsy izay androany. Eny e, ataovy aloha izay mampilamina fa izaho en brocco ihany raha ilainao. Ee, misaotra anao e. Ie, mazotoa ianao Monsieur le DG. Ee, misaotra indrindra akia. Katy a! Katy! Fa misy inona e? Tratran'ny lasa saina be ndry e! Tsy tian-dry ve ny sakafo nikaomandin-dry? An? Tsy tian-dry ve aloha ny sakafo nikaomandin-dry? Hum, tiako ka! Tiako. Ka misy inona? Fa ohatran'ny lasa saina be izany re. Tsy izany akia. Fa ahoana e? Nisy olona izay hoa tonga tao aminay e. Olona iza io? Fahitako azy aloha ohatran'ilay vinantoko voalohany mihitsy. Sipan'i James taloha be ve? Aa maman'i anay ika! Ndry koa zany e! Ka moa izy ndry hoe vinantoko voalohany ange ozy ndry e! K'aiza moa kino ahafantarako an'izay sipan'i Koto rehetra taloha tany aloha rehetra tany an! Fa maman'i anay. Maman'i anay e! Hitan-dry taiza akia? Tonga tao an-trano aho. Katy a! Fa maman'i anay ve tsy efa maty ozy ndry e? Eny e! Ka hitan-dry ahoana? Tena izy akia izay an! Tazako lavitra aloha ilay izy fa za sûr mihitsy fa izy. Dia niresaka izany nareo? Aa! Mandra-pivokako ny trano aho efa tsy hitako teo intsony zareo. Dia ahoana akia? Humm. Izany hoe olona nanatitra hitan'ilay mpanampinay moa ilay izy. Dia fa za akia sûr Izany hoe, izany hoe avy any ambanivohitra izany. Sao dia mba tsy izy kosa akia a. Tena sûr mihitsy akia za fa i Noro iny a. Fa zay no mahalasa ny fisainako. Hoe ahoana indray moa izany zao. Dia efa nanontanian-dry ary ve izy hoe i Noro moa ilay vinanton-dry e? Ie, efa nanontany azy aho. Dia eny ihany koa ny valiny faharoa. Dia ahoana hozy izy? Inona ny valin-teniny? Tsy hainy hono e! Tsy hainy hono fa hoe olona miara-mipetraka aminy ihany. Avy any ambanivohitra izany ilay olona. Sao dia mba diso fijery akia ndry ry Katy a! Tsy diso fijery zany mihitsy akia za! Sûr mihitsy aho ko! Tena izy! Fa zany hoe zao fotsiny! Ary zany ny anisan'ny maha lasa fisainana anah eto! Ahoana ny fomba ataoko ana anaovako anadihadiako an'izany zavatra izany? Ka maninona raha maka détective e? Nga moa tsy efa mahazatra anareo ny abonnement forfait illimité an'i détective e? Tiatiako koa izany e! Fa manany ihany akia za! Hitako ndry ohatran'ny tena sérieuse be zany dia mba manany ihany kely e! Misaotra akia Rose a! Aa fa ho ano amin'izay aloha ity sakafo fa eo koa ndry izany resaka hafa hanina rehetra izany atao mampiasa saina daholo isaky ny indray minitra izao ka. Ka tsy mety anie e! Zava-misy izany ary iainana dia tsy maintsy eritreretina ko! Fa na izany ary ohatran'ny hafahafa ihany izany resaka be izany e! Marina e! Vaona lesy. Nga mbola tsy milamina ny any an-trano any? Tsy azoko fa maninona teo? Ah, ohatry ny lasa saina be zany manko. Misy tsy mety? Oh, tsy izany mihitsy ka. Sa efa manomboka miova ny atmosphère ao amin'ny Alisoa ao? I Alisoa zany ve lesy raha zany le ty no tena tenenina ka zany no atao manao film. Zany no mibata ny kopy voalohany indrindra angamba. Fa maninona le? Mbola tsy notantaraiko an'lah moa ny feon'izy mianaka voalohany tao? Mbola ka mbola tsy notantarain'lah. An-dranomaso. Tena raha olona hafa no mijery an'izany dia tena hoe tena manana fon-dreny marina. Hitan'lah tena hoe hainy ny manao an'ilay izy e. Tampozan-dry f'efa izay miandry izay ry zareo. Dia ahoana raha tsy ry zareo akory izany? Mianto a! Fiaran'i papa anie izany mi-klaxon izany e! Chérie ô, tonga izay. Ialahy Mianto. Tandremo tsy faly mahita ny anay. Faly aho ka, tena faly be mihitsy ary aho. Avia mba manomboka. Tonga soa. Efa milamina daholo ny taratasy rehetra rehetra. Taratasy momba an'inona indray izany? Taratasy manamarina hoe efa afaka mipetraka tanteraka ato ialahy e! Sao mantsy tonga eo indray ireny polisy ireny dia misambontsambotra tsy fidiny anao eo. Dia iny koa ianao fa handeha hitsoaka. Tena tsy mampino hoe izy no nahavita nanakorontana saim-bahoaka tamin'ireny zavatra nisy ireny. Zay ange lesy le nezahany mamono nanatsipy tamin'ny lahy tamin'ny taloha ireny e. Fa saingy hoe sarotsarotra ihany moa le izy eo amin'ny toeranay ko. Fa tsy azoko inona no tokony nolazain'i lesy anao tamin'izany. James a, sarotra be le izy a. Ahoana moa lesy no tonga dia hitenenanay direct amin'lah? Hoe ratsy ny vadin'lah, nefa vadin'lah zao le izy, zay nefa mbola naman'lah. Oh letia e, lesy ange tsy hoe namako fotsiny fa tena fianakaviana mihitsy e. Eny e, marina aloha izany e. Fa inona izany, inona izany no mbola mampiasa saina an'lah e? I Alisoa? Fa resaka hafa? Resaka hafa lesy. Dia inona ka? Sa efa miverina manao ny fanaony taloha indray ianay? Raha ianay indray aloha no resahan'lah dia tena tsy andrenesan-teny intsony mihitsy lery. Niova lery na ny fombafomba na ny fiteniny na inona tena niova lery fa tsy lery ka. Hay! Fa za aloha mahita hoe elah ve tsy mijery hoe mety ho tsara ihany, mahatsara anazy ihany zay. Eny e, tena hitako hoe tsara ka, tsisy tsisy problème mihitsy. Ie, dia tsy anay indray izany. Dia inona ary izany fa za no mahita hoe lasa saina ialahy io. Inona ihany? Zao lesy e, i mama le ty nilaza fa hoe nahita noro e. Nahita noro ahoana koa e? Nanofy an'i Noro? Nahita an'i Noro nandalo tany an-tranony izy e! Ahoana no maha possible an'izany e? Na za koa aza hoa tena tsy tsy mino an'izany fa dia nisy hitanao le mpiasa le mpiasa ao an-tranon'i Liliane? Nisy olona izany nanatitra entana an'i Liliane tao. Dia lazainy fa nisy olona niaraka tamin'io olona io hono i Noro. Noro izany lazainy fa hoe niaraka tamin'io olona io nanatitra entana tao. Fa efa nanontaniana ve nefa aloha io mpiasa io e? Ka nanontaniana mihitsy ilay mpiasa dia niteny hoe tena tsy fantany izany olona izany, tsy fantany akory ary ilay olona. Tsy possible lesy izany e. Za aloha ohatran'ny tsy mino an'izany e. Ka na za koa aloha ve milay hino an'izany, Noro anie te efa maty e. Tsika sao nandevina an'i Noro. Fa ny an'i mama koa nge tazan-davitra no nahitana an'izy fa tsy hoe tena hitany akaiky e. Dia mety tena hoe mitovitovy amin'i Noro fotsiny ngamba na ohatran'izany dia. Za le sûr fa zay mihitsy e. Mety izay no tena niseho. Na koa hoe nalahelo an'i Noro izy ohatra dia nieritreritra hoe manana eritreritra izany hoe izay olona mitovitovy amin'i Noro rehetrarehetra fotsifotsy na ohatran'izany dia hoe Noro io. Mety izay mihitsy lesy e, raha tsy hoe kambana aminy. Izay no tsy fantatra. Bonjour mamie. Bonjour ny zanako. Bon appétit. Merci. Avia aloha ialahy mba miaraka misakafo maminay teto e. Tsy haiko. Hoe izy maminette zany? Andeha hikarakara sakafo lahy. Soa kare zao maminette. Nefa karakaraiko. Sa ohatrany Delphine? Delphine a? Aa! Ka izy mihitsy ange no mi-insiste hoe hikarakara an'lahy e! Mba mampihomehy anah koa ra Delph za maminette ka. Fa misy inona indray maminette? Mahafinaritra ahy mihitsy mijery anao manao raharaha. Maminette koa izany. Fa tsy ampoizin'i Maminette mihitsy ny zavatra haiko amin'izao. Ohatra hoe ohatran'inona izany? Mamoly akoho. Maninona tsara? Eny hoa. Mamoly akoho? Mamoly akoho an, mitoto vary, izy be dia be. Dia nanahoana? Mahafinaritra ve? Mahafinaritra ka! Tsara izany. Dia tsy hiantso an'i Delphine mihitsy izany ianao? Tena nalahelo anao mafy anie izy tamin'ny tsy naha-teo anao izay. K'izay za kosa ange maminety efa ela be tsy tato an-trano e. Azo omena tsiny amin'izany ve izy e? Ka faute-ko ange ilay izy e! Forcer maman fotsiny aho tamin'iny. Zavatra tsy fananiko akory. Za efa nalahelo be tamin'ilay tsy teo reniko. Maninona tsara hoe ry Mianto? Hay tsy zany resahanareo e! Humm, tsy ndry mihitsy ka! Tsy miresaka ndry mihitsy zay teo. Hay ve, azafady ary e! Ataovy ohatry ny hoe tsy niteny niniana aho. Mba hain-dry moa hoe rehefa disodiso dia mahamora? Ah, ataovy ohatry ny hoe tsy niteny niniana hoa za a! Za ve no diso fihaino sa. Zay e! Sy mianto koa nge maminette indraindray izy miteniteny foana ohatr'izay foana e. Ekeko mihitsy fa miteniteny foana izy fa indraindray koa ao anatin'le teniteny foanany no ahafantarana ny marina rehetra. Humm dia tsy haiko indray izany fa anontanio izy e, anontanio tsara aloha izy. Ka zay ka! Tsy maintsy mihitsy, tena tsy maintsy. Zay aloha fa bon appétit elah. Maty indray ndry ry miandry kely. Efa mba niezaka ihany aho tsy hampiditra an-dry anatin'izany resaka izany sady fantatro koa ange fa tsy tsy takatry ny sain-kelin-dry mihitsy ny hamorona zavatra ohatr'izany. Satria moa nitsolatsolana amin'ny be resaka teo dia. Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao. Fikiriko mafisolasy ianao. Lasa talento ao angambe. Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa tsy mba hemotra, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty kely, ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please baby follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia zany sa ropiaro aminao tavelako misy mikitika ianao za anao ianao ny anay. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.